Ankafaliana lalandava ny arahabaina ekipan'ny Météo Malagasy anao any an-tokantrano izay manaraka tsy tapaka ny fandaharan'ny Météo Malagasy. Raha momba ny toetrantsika moa dia somary azo hery indray ny alizay anatin'ny 3 andro ho avy izao. Hitantsika amin'ny sary izao misy an'ireto andian-drahona izay ato atsimo atsinanan'i Madagasikara ato. Io dia vinavinaina mbola hitoetra eo ihany ao anatin'ny 2 andro 3 andro ho avy. Ka vokatr'izay izany dia mbola hitoetra ny orana amin'iny faritra atsimo atsinanan'ny Nosy iny. Raha ny an-dranomasina indray dia misy alin-drano vaventy izany aty amin'ny atsimo Nosy sy amin'iny atsimo andrefana iny ka mila mailo ny mpiandriaka amin'iny faritra iny. Somary mariandrivotra koa amin'iny faritra atsimo iny amin'ity ndrondroandro ho avy izao. Fa toy izao ny vinavinan'ny toetrantsika raha ny rahampitso maraina. Rahampitso maraina izany dia saika hisitraka orana iny faritra atsinanan'i Madagasikara rehetra iny ankoatra ny atsinanana izay andrahona. Ny ety afovoan-tany moa dia andrahona ary mety ho arahana herika izany amin'ny faritra Alaotra Mangoro, ilany atsinanan'i Analamanga, Vakinakaratra, Amoron'i Mania, Haute Matsiatra sy Morombe iny. Ny faritra sisa moa izany dia ifandimbiasan'ny rahona sy ny masoandro. Ny tolakandro indray dia mbola mitoetra hatrany ny orana aty amin'ny faritra atsinanan'ny Nosy iny fa hitatra kely tonga hatraty Fianarantsoa sy amin'iny ilany atsinanan'ny Morombe iny izany izy ny hariva iny. Vinavinaina any amin'ny alina indray ny orana ho avy raha aty amin'ny faritr'i Diana iny. Ny faritr'i Mangoro moa dia mbola andrahona ny andro ary mbola mety misy hierikerika kely any. Ny faritra sisa dia hifandimby rahona sy masoandro na hibaliaka ny masoandro. Raha ny maripana vao vinavina rahampitso maraina indray dia hisy fidinan'izany maripana satria vinavinaina ho tafidina hatrany amin'ny 13 degré celsius amin'ny Vakinakaratra iny. Ny afovoan-tany moa dia 17 ny faritra sisa izany. Ny amin'iny morontsirak'i Madagasikara indray dia mbola mihoatry ny 20 degré celsius hatrany. Ny tolakandro indray dia eo amin'ny 26 sy 27 degré celsius ny aty afovoan-tany, izany hoe nisy fidinany kely izany ny maripana aty afovoan-tany aty. Ny morontsiraka sisa moa dia tsy nahitana fiovana firy izany. Toy izao indray ny toetr'andro amin'ireto tanàn-dehibe ireto. Any Paris sy any Bangkok dia hibaliaka ny masoandro. Fa ireto faritra sisa, izany hoe amin'ny Nairobi, Milan sy Johannesburg dia hifandimby ny rahona sy ny masoandro. Ny toetr'andro amin'ireto nosy rahavavy ireto indray dia hisy orana izany tandrifin-drahona ny any Maurice, fa ho arakotroka izy any Comores sy Seychelles. Hibaliaka kosa ny andro any La Réunion. Dia izay no afaka atolotra aminao, mametraka ny mandra-pihaona indray, veloma tompoko.